Manonona ny fahasoavan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy. Ndeha ny Salamo faha 16 no ataontsika eo ambany masontsika. Salamo faha 16 andininy voalohany hatramin'ny faha enina. Mitsangàna àry hanome voninahitra ny Tompo isika. Hoy ny mpanao salamo, Arovy aho, Andriamanitro, fa mialoka aminao aho. Hoy izao ny amin'i Jehovah, Tompoko ianao, tsy misy zo ananako azo oharina aminao. Ary ny amin'ny olona masina ambonin'ny tany, ireo ny olona tsara laza izay sitrako indrindra. Ho be ny fahorian'izay manova an'Andriamanitra hatakalon'ny hafa, tsy mba hanatitra ny fanatitra ahidiny aho, ary tsy mba hotononin'ny molotro ny anarany. Jehovah no anjara lovako sy kapoakako, Ianao no mampaharitra ny anjarako. Ny voafaritra ho anjarako dia eo amin'ny tany mahafinaritra, eny mandadova tsara aho. Amen. Hivavaka isika. Nitondra anay eto amin'izao fitoerana masina izao Ianao Andriamanitra mba hitaona anay hitraka amin'ny fanantenana ka hibanjina Anao. Misaotra fa mahatanteraka ny dianay Ianao ary Ianao rahateo no miasa amin'ny fikasana sy ny fanaovana mba hatoa ny sitraponao. Sitrakao ny hivorian'ny olona amin'ny anaranao eto amin'ity toerana ity, sitrakao koa no hanatrika izany ary hijoro ao afovoan'ny fiangonana amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Fanahinao Masina izay mitarika anay ankehitriny hibebaka marina, hatoky ny famelan-keloka atolotrao ary hanantena indray ny Teninao mbola hampitombo sy hampiorina anay amin'ny finoana eo am-piandrasana ny fiavianao. Koa tanteraho eto ary Tompo ô ny sitraponao. Ho voninahitrao irery ihany izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny Salamo faha 73 manomboka eo amin'ny andininy faha 25 hatramin'ny farany no anjara mofonainantsika amin'ity anio ity. Salamo faha 73 manomboka eo amin'ny andininy faha 25. Amin'ny anaran'ny Tompo, iza no ahy any an-danitra, ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka Anao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Fa, indro, very izay lavitra Anao, ary inganao izay rehetra mijangajanga mahafoy Anao. Fa izaho, dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy, Ianao, Jehovah Tompo ô, no nataoko aroko, mba hilaza ny asanao rehetra aho. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mbola manonona ny fiadanana avy amin'ny fahalalana tsaran'Andriamanitra ho amintsika rehetra ry havana, ary indrindra maniry ny asan'ny Fanahy Masina mbola homba antsika amin'ity fotoana ity. Miainga amin'ny Salamo fahatelo amby 70 andininy fahadimy amby 20 hatramin'ny fahavalo amby 20 izay efa novakiana teo isika ny amin'izao hafatra ampombaina ny tontolo androntsika izao. Asafa no manoratra ny Salamo fahatelo amby 70. Asafa izay tompon'andraikitra mpitantana ny lafiny fiderana sy ny hira teo amin'ny tempoly tamin'ny andron'i Davida. Asafa eto amin'ity Salamo fahatelo amby 70 ity dia ilay azom-pakam-panahy nitodika tamin'ny manodidina ny famirapiratana ny fahombiazan'ireo mpiara-belona taminy, ny fahafinaretan'izy ireny ary nanohatra ny tenany ilay mpivavaka toa tsy mba izany, mahantra sy fadiranovana. Dia voalaza eo amin'ny andininy faharoa ny hoe saika nibilisatra ny tongotro, bilasitra moa ny ny voambolanao, saika mibilisatra ny tongotro. Dia rehefa mandeha ihany ity Salamo fahatelo amby 70 ity, mamaky azy isika, misy fizarana anankiroa lehibe izay zarain'ny andininy fahafito ambin'ny folo. Andininy voalohany hatramin'ny fahenina ambin'ny folo dia ilay fanamarihan'i Asafa ny manodidina azy ka nahatonga azy Azom-pakam-panahy toa hanome tsiny an'Andriamanitra ary hanontany manao hoe nahoana no ambinina ny ratsy fanahy. Eo amin'ny andininy fahafito ambinifolo dia ambarany fa rehefa niditra tao amin'ny toeramasin'Andriamanitra izy, izany hoe niditra tao amin'ny tempolin'Andriamanitra na niditra am-piangonana tahaka antsika izao, dia niova ny fijeriny ary nanjary fantany fa misy farany io fiainan'ny ratsy fanahy io. Nanjary fantany fa hay eo aminy ihany ny tanan'Andriamanitra na dia misy tsy fahombiazana tonga amin'ny fahantrana sy fahakiviana aza izy. Ary nanjary nanana fehiteny izy araka ity andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny fahavalo amby roapolo ity. Manjary mijery ny fananany any an-danitra izy Fa tsy izay momba azy eto an-tany. Iza no ahy any an-danitra? Tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Manjary mahita ny mandrakizay eo anoloan'ny fahalevonana izy. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Mbola afaka miteny izy hoe, Ny lavitra an'Andriamanitra ahy very ary ringana. Ary indrindra, afaka nilaza izy fa ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara azy. Jehovah no ataony aro, ary hilaza ny asan'Andriamanitra rehetra izy. Izany ilay fanovana vokatry ny fidirana am-piangonana ry havana. Lasa hainao ny tsy miraikitra amin'izao tontolo izao, ny tsy mihazona ny masonao amin'ny manodidina fa tonga manakaiky an'Andriamanitra ianao ary mitraka amin'ny fanantenana mijery an'Andriamanitra. Izany rahateo moa ny lohahevitry ny perikopa amin'ity volana desambra ity manao hoe Manantenà an'Andriamanitra. Izy irery no tsy miova na dia mety miovaova aza kodiaran-tsarety ny fiainana eto amin'izao tontolo izao. Izy irery no tsy miova ary Azo jerena isan'andro isan'andro mitondra ny fiadanana ho anao. Ny hafatra ho antsika Fiangonana ao amin'izao Salamo fahatelo amby fitopolo izao, ary indrindra ny fehiteny andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny fahavalo amby roapolo, Dia voalohany manao hoe manantenà an'Andriamanitra, fantaro ny toerana misy anao. Izay nahavariana an'i Asafa dia ny nijery ny toerana misy ny manodidina azy. Ry zareo atsy andrefana toa tahaka izao, ry zareo atsy atsinanana tahaka itsy, ry zareo any atsimo tsy mitovy amiko mihitsy, ny any avaratra moa dia mahazo avara-patana. Tahaka izay ny fijerin'i Asafa, tsy hitany mihitsy ny toerana misy azy. Fa izao salamo izao dia nahafantarany hoe hay eo ambanin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy. Hay ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara azy. Rehefa mandinika ny fiainan'ny manodidina tokoa isika ry havana dia tsy mahafantatra ny fiainantsika. Rehefa mandinika ny harena ny manodidina isika, itsy tranon-drana dia iry any ana dia iry any ana, tsy fantatrao ambakin'ny tranonao intsony. Itsy fiaran'ny ana dia itsy fiaran'ny ana, itsy fiaran'ny ana, tsy hitanao intsony hoe tsara anie io fiaranao io na ny tongotrao afaka mandeha. Tsy hitanao intsony izany. Fantaro ny toerana misy anao. Tsy ny fandinihanao ny manam-bola, tsy ny fandinihanao ny tsy sahirana, tsy ny fijerenao ireo tsy mivavaka no hahasambatra anao, fa ny fahafantaranao hoe aiza ho aiza moa ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Ho antsika mpino dia matetika tokoa manimba ny fanantenantsika ny fijerena ny hafa. Tonga adinontsika fa zanak'Andriamanitra isika, ankohonan'Andriamanitra isika. Hoy ny Romana toko fahavalo, Zanak'Andriamanitra ianao sady mpandova an'Andriamanitra no miara-mandova amin'i Kristy koa. Fantatrao ve izany toerana nametrahan'Andriamanitra anao izany rehefa nandray an'i Jesoa ianao? Manodidina anao. Feno famirapiratana, nambinina tamin'izay ezaka nataony izy, fa ianao mihoatra lavitra noho izany, ankohonan'Andriamanitra, mpandova an'Andriamanitra, ilay nahary izao tontolo izao, ilay Tompon'ny zavatra rehetra. Mahantra ve ianao? Manankarena noho ny manankarena ianao? Ary hoy ny andininy fahadimy amby 20, Iza no ahy any an-danitra? Mety misy olona manana fananana be ety an-tany fa tsy manana na dia iray ity aza iombonana amin'Andriamanitra. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ho antsika mpino manantena an'Andriamanitra, fantaro ny toerana misy anao. Zanak'Andriamanitra ianao, mpandova an'Andriamanitra ary mpiara-mandova amin'i Kristy koa. Ny faharoa, manantena an'Andriamanitra, esory amin'ny tany ny masonao. Ny nahavoan'i Asafa eto amin'ity Salamo fahatelo 73 ity dia ny fifantohany, fifantohan'ny masony tamin'ny zavatry ny tany, ny fijereny ambany fa tsy ny fitrakany ka nijereny an'Andriamanitra. Averimberina matetika amintsika ho an'izay efa nandre ary ho an'izay mbola tsy nandre dia asaina manao andram-piainana hoe raha mijery ambany ianao dia faritra hatraiza no hitanao? Raha eto izao dia io ihany no hitako. Raha manodidina anao miondrika ambany ianao dia hatraiza? Kely ny fetra fa raha mitraka ambony ianao dia midadasika ny zavatra hitanao. Esory amin'ny tany ny masonao, manantenà an'Andriamanitra. Banjino ho Andriamanitra fa midadasika ny fanantenana rehefa mibanjina an'Andriamanitra isika. Raha mijery ny manodidina antsika isika dia tonga ho fohy ny fisainantsika ary ho azom-pakam-panahy tahaka an'i Asafa koa isika. Hametraka fanontaniana lehibe manao hoe, Nahoana no ambinina ny ratsy fanahy? Miverena amin'ny fanantenana tahaka an'i Asafa. Tsy foana ny fidirana ao am-piangonana tamin'ity maraina ity. Mitaona ny masonao mba hibanjina an'Andriamanitra, mba hieritreritra ny fahasoavana nomen'Andriamanitra anao fa tsy hisambotra izay nanambinan'Andriamanitra ny hafa. Ry havana malala, manantena an'Andriamanitra, esory amin'ny tany ny masonao. Ho antsika fiangonana izay nanambarana fa zanak'Andriamanitra isika ary mpiara-mandova amin'i Kristy, izay nitaomina hitraka amin'ny fanantenana an'Andriamanitra fa tsy hibanjina ny manodidina akaiky eto amin'ity tany ity. Ho antsika fiangonana dia irahana koa isika eny amin'ny fiarahamonina mba hampilaza ny fiarahamonina fa tsy mitondra fiadanana ny azo tsapain-tanana sy ny hita maso. Irahana koa isika fiangonana la efa mitraka amin'ny fanantenana ka mahita zavatra midadasika any amin'ny fiainantsika mba hilaza sy hitaona ny manodidina antsika hitodika amin'Andriamanitra. Ao amin'Andriamanitra ry havana ny fanantenan'ny Fiangonana indrindra amin'izao Advento izao, izay miorina tsara ao amin'i Kristy Imanoela Andriamanitra amintsika. Ao amin'Andriamanitra ny fanantenan'ny Fiangonana izay efa tonga nofo tao amin'i Kristy Andriamanitra nanakaiky antsika. Hiombom-peo amin'ny mpanao salamo isika manao hoe, Raha izaho dia ny ho akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy, Ianao Jehovah Tompo ô no nataoko aroko. Tsy ho lavitra an'Andriamanitra ny fiainanao amin'ity tontolo andro ity sy ny ho avy rehetra ary ho arovan'Andriamanitra ianao n'aiza n'aiza alehanao. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, ny Salamo faha 73 dia manambara fa ny tena fanantenana tsy miova dia Ianao Andriamanitra irery. Amin'ny maha kristiana anay dia tsy fantatray fa io fanantenana io dia tanteraka ao amin'i Kristy. Tompo ô, misaotra fa naverinao amin'ny fahafantarana tsara izahay, amin'ny fahalalana tsara, raha nanadino tokoa fa miorina ao amin'i Kristy ny fanantenana. Izy no Andriamanitra miara-monina aminay. Izy no fialofana amin'ny fotoan-tsarotra. Izy no fiadanana rehefa mikorotana izao tontolo izao sy ny manodidina anay. Izy no lova maharitra mandrakizay. Miantso anay Ianao, miantso ny Fiangonana manontolo, miantso ny fiarahamonina mba hanantena Anao Andriamanitra ao amin'i Jesoa Kristy. Fantatray ny toerana misy anay, zanakao Andriamanitra izahay mpiara-mandova amin'i Kristy. Enga anie ry Tompo hanampy anay ny Fanahy Masina mba hahafahanay mivelona amin'ny fanantenana ka mitraka sy mijery ambony fa tsy mijery amin'ny tany sy ny manodidina anay. Andeha izahay satria maniraka anay Ianao mba hanonona fiadanana tsy miainga amin'ny azo tsapain-tanana amin'ireo manodidina anay. Hitaona azy ireny hitodika aminao Andriamanitra ho antoky ny fahatsarana rehetra amin'izao andro ny Advento izao. Tompo ô, reseo lahatra izahay hiombom-peo amin'ny mpanao salamo manao hoe, Izao dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Akekezo ry Tompo ny tsy salama, ny mana-manjo, ny manana olana, ny voafonja sy izay ireo mety miatrika fitsarana, ireo tandindomin'ny fahafatesana. Aza avelanao irery, ireo milofo amin'ny fianarana, ireo miezaka mafy amin'ny asa fivelomana, handeha amin'ny fahamarinana ka hijoro ho vavolombelon'ny fanantenana ao aminao. Aza avelanao ho solafaka ireo mpino mety mahatsiaro mangirifiry ny fahasarotan'ny fiainana raha mahita ny fahasambaran'ny ratsy fanahy. Mba ho tahaka an'i Asafa izy, ny fidirany am-piangonana dia hanova ny fijeriny sy ny fisainany. Tahio ary ny fiangonanao. Mbola hampitraka indray ny fiarahamonina, jereo ny firenenay ary ataovy mihavao amin'ny fiverenana aminao Andriamanitra ny mpitondra mahefa isan'ambaratonga, ny vahoaka isan-tanàna, isam-bohitra, isan-tokantrano. Dia amponeno amin'ny. Tokantrano misy anay Tompo ô ny fahasoavanao. Tsarovy ireo fianakavianay mpiray tanindrazana aminay mety tsy maintsy namita iraka any ampitan-dranomasina na mamita fianarana na mila ravinahitra. Enga anie mba hahita anao Andriamanitra izy ireny ary hitraka mandrakariva dia hitovy faharesen-dahatra amin'ny Fiangonana tahaka an'i Asafa koa ka hanambara hoe, Iza no ahy eny an-danitra? Tsy misy heriko ety ambonin'ny tany tahaka anao. Misaotra Tompo ny amin'ny tontolo andro tantaninao ary faly izahay mampiombona ny vavakay amin'ilay vavaky ny zanak'Andriamanitra manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, hatao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny eny an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso mba ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Fiadanako no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao ny fanomeko anareo, aza malahelo na matahotra ny fonareo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.